Nangina tateraka ny tanana ny Fianarantsoa vokatry ny Rotsakorana nateraka ilay andro ratsy Sejà. Rotsakorana izay napiotsaka ireo mur de soutenement maromaro ka nandrava ireo trano akaiky azy. Le izy zany a raha ny tomboka ty resaka fanaovana ty ny tombony ty cyclone ty zany fananao aroeka zany zahay a de nanao izay hoe mba tsy hisiany le ranotany zay. Fa misy trano fa anakirokory zany hoe tena raha matateraka mihitsy de tao fa nisy olona mipetraka olona mpimianaka ny tao. Io moa zany talohan'le hoe tonga le cyclone zany de hoe andao esorona anareo fa sao de sanake fa miatsy tao. Very hevitra ireto fianakaviana ravatrano ireto ary tsy mahalala akory ny tokony hataony. Ampetaka anay atao amin'ny le izy zany tsy hoe fianakaviana izy ao mba amin'ny olona hoe mba mianatra aminay zany a mba mampiatrano anay le zavatra simba zany a de zay no mahatonga anay hoe mba ampidiratrano hoe fa aiza manatany kelofana. Raha ny taremarika vonjomaika avy amin'ny mpamonjy voina eo anivon'ny commune urbaine ny Fianarantsoa tamin'ny roa ora tolakandro teo de eo amin'ny 50 eo ireo tranorava ary eo amin'ny 20 eo kosa ireo traboina tsy manankelofana izay nambaran'izy ireo fa mety mbola hiampy io taremarika io raha mbola mitohy ny Rotsakorana. Hatreto aloha tsy nisy ny naratra sy namonyainy raha ny nambaran'ny mpamonjy voina eto Fianarantsoa.